Tsinontsinona daholo amin'ity vendredi joli ity. Ah, Feldschloss. Aleo hitafatafa kely e. Hitafatafa kely mikasika ny tovovavy ankehitriny. Tovovavy ankehitriny dia tena tsapa mihitsy hoe tsy amin'ny resaka tsy matotra, tsy tsy dia misaina loatra amin'ny resaka fitadiavana vady zany e, ny safidianana vady. Nefa dia be dia be le tovovavy gasy amin'izao fotoana izao an, tena tsara tarehy. Le izy zany an, ohatran'ny ny génération génération ohatran'ny mihatsara, mihatsara foana. Dia ohatra amin'izao fotoana izao tena be dia be mihitsy ny ankizy tsara, na koa le le inona moa zany ny akanjo mihatsara na ny ny cosmétique na ny na ny sakafo na be dia be ny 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 critère fa be dia be ny ankizy tsara amin'izao fotoana izao an. Fa dia mahagaga sy mampalahelo an, dia mitsoratsoraka fahatany amina amina bandy tsisy lavana anazy an, amin'ny tsy fisainana mihitsy. Zay ny tiako resahana androany. Resaka fanambadiana io an, tsy roman, roman ohatran'ny hoe Romeo et Juliette ka dia tena hoe avo lenta be, hoe inona moa zany miaraka amin'ny passion na ohatran'izany. Fa raha ohatra moa nahita an'izany dia tant mieux satria misy ny hoe fandehan'le hoe âme sœur hoe silam-panahy araky ny tsy hay moa zany na scientifique na inona fanazavana de le fanahy io zany ilany fotsiny misy de misy anakiray inona moa zany tadiavina mandritry ny fiainana iray manontolo mandehandeha eny amin'ny habakabaka eny mandehandeha eny le fanahy anakiray a de farany mihaona am'le silany zany hoe efa natao miaraka ka rehefa tonga am'zay tanjona zay a de zay zany le amour tena hoe amour platonique na amour tena tena izy e. Ein, ka tsy hay ny fahamarinan'izay na ahoana na ahoana fa samy samy manana ny passion-ny eo, samy mamoromoro ny zavatra tadiaviny eny, de iny zany tsy adina hevitra, de misy koa moa zany an ny matetika ny merina ny ampovoantany, tsy tsy merina fa misy moa merina any Marovoay tsy mitovy am'zany fa le ampovoantany le somary bourbourgeois reny. Reny indray a de tena tonga de mbola kely, mbola kely, mbola sipasipa kely ataontsika hoe 14 taona, 15 taona de efa miaraka, de presenter-na amin'ny ray aman-dreny a, de mpisipasipa eny, misipasipa eny de manao fiançailles a, de manao fiançailles eny a, de manao mariage be a, de reny a miaraka toute leur vie, 40 ans, 50 ans de mariage avy eo. Reny efa hafa ndray reny. Amin'ny lafiny iray misy mahatsara azy satria misy le fidélité sy le anona continuité fa amin'ny lafiny iray koa angamba ny fieritreretako azy mety tsy enrichissant, tsy de intéressant le izy satria iny le olona anakiray iny niarahanao amle enao mbola kely iny miaraka milalao de avy eo miaraka mianatra eny Ankatso de avy eo de miaraka miaraka foana de tsy mivelatra mihitsy le izy fa nefa aleo ary iny aleo ary iny toy izay le mivadibadika ambony ambany ah de misy moa zany le le fitadiavana an'le âme sœur zay an hitanareo ohatra hoe amin'ny hirany hirany iza moa i Benson George Benson sy iza moa le anankiray tsy haiko na Diana Ross angamba niaraka taminazy amin'iny You are the love of my life de amin'ny anatin'le tononkira ao miteny izy hoe people search at long long ino moa zany long time ozy izy a mba hita izy hoe what you what you have hoe misy olona mitady le fitiavana hatramin'ny farany mandra- mandramaty mety tsy mahita akory ary any le fitiavana hitantsika iainantsika amin'izao fotoana izao hoe Switzerland tsy tadidy intsony le le tonony fa ohatr'izay le izy hoe you are the love of my life izy tena hoe zao mihitsy le fitiavana tadiavin'ny olona mandrapama mandramaty fa ny antsika efa nahita zay raha amin'ny lafiny poétique sy sy boky sy ny roman sy ny rehetrarehetra fa ny tena fiainana ny tena fiainana io vady io a tsy voatery isan'izay le amour passion passion Passionné koa mety moa zany, zay passion zay miaraka am passion zay fa raison. anatin'ny inona moa zany anatin'ny saina ato. Rehefa ohatra hoe mety aminao le bandy hoe hoe miasa correct, mahafeno ny critère tadiavinao a, de zay ny atao vady fa tsy hoe voatery fitiavana be. Matetika indraindray raha ohatra hoe tena fitiavana be no iarahanao amin'ny ividiananao bandy iarahanao amin'ny bandy a, de tena mi-capoter le le fanambadiana rehefa avy eo satria trop loatra le le fitiavana de potika le fanambadiana satria fanambadiana zavatra fampitezana, fampitezana foana io zany, mifanitsy eny foana io an, mitady kodinga de mifanohitra de mifampitaiza foana io zany hatramin'ny farany, mihatsara mihatsara foana, ka aleo ara angambany ara le tsy de be fitiavana be le à fond, iny ara ny fanambadiana maharitra satria eo anelanelany eo ilay izy an de raison tena tena mipetraka. Fa ny sipa kely amizao fotoana izao a de tena matimatina bandy beau gosse fotsiny, matimatina baka tsy mieritreritra mihitsy, tena tsy mieritreritra mihitsy e, oe zany ny avenir nao jerevanao oe raha hanambady anao de de bandy ohatran'ny ahoana, fa de misy de lany andro am papa saosy, lany andro am papa saosy, bandy manambola de hoentihoentina bandy any am quat quatre ary, de hoentihoentina bandy any am quat quatre ary, de Ary amin'ny hôtellerie dia geste hoe hoe mon cré mon mercredi, mon jeudi, zany foana atao fiainana de lany zara iny a de zay no raisina. Be dia be mihitsy ny cas Madagascar. Zay ray. De faharoa manaraka an'izay koa misy a inona moa zany Matimaty amina bandy bogosy Misy bandy bogosy playboy amin'ny tanàna zany de de iny no matimatesana iny de iny ny adivana sy retraretra tsy eritreretina mihitsy hoe ahoana le avenir. Zavatra nianako anie zany e, satria za zany i tamin'ny taorian'le inona moa zany ny ny fisarahana tamin'ny vadiko voalohany de nitady vady de raison amizay an, raison hoe hoe zao le critère ny sipa tadiaviko. Hoe mitady sipa Betsimisaraka tatsimo a, zegny mitovy critère amiko a, de voalohany critère voalohany de hoe manja izy a, critère faharoa de correct izy, correct zany a be dia be ny fonosan'izany correct zany, azonareo angamba ny dikan'izany e, correct amin'ny retraretra ein, azonareo dikan'izany, zay zay ny zavatra tadiaviko fa jerena amizay le misy contact hita amin'ny sipa amin'ny facebook na Tonga Madagascar manao vacances de de mijery ny anakiray de tsisy manjary de izany ndray ny omezan zareo sy sy ina moa zany ohatry ny alikan zareo hoe hoe ty ina koa ty rangahy ty zao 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 nefa na simple hoe za mipetraka Suisse miasa manana situation ka raha ohatra anao vonona ny hanambady ahy de amboarina mariage de mifindra Suisse ianao de aty tsika mipetraka manorina tokantrano zay. Tsotra be zany a, tsotra be zany, tsy voatery hoe tianao be a, tsy voatery hoe hoe hisy amour platonique antsika roa na ohatr'izany fa ohatr'izay, fa tena tsy nety amin'ny sipa mihitsy zay zavatra zay, ihomehezan'ny zareo ndray, iny ndray le rangahy iny tsy haiko mitapitapy, iny ndray le rangahy iny zao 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 zao, de jerena dimy taona aty aoriana, reny sipasipa tsaratsara sipasipa kely reny, niavonavona sany reny a, de miterateraka fahatany a, hatramin'izao tsisy manambady mihitsy. De raha vao miteraka moa Madagascar, raha vao miteraka tsy manambady ianao an, de eo anao ny raisina, eo anao ny raisina, eo anao ny quatre mia, eo anao tsy tsy sarihiny bandy anao any Madagascar fa niteraka anakiray zany. Raha ohatra teraka anakiray anao ka mbola mahita vady avy eo an, de tena arahaba soa arahaba tsara. Fa ny bandy gasy amizao fotoana izao an, raha vao hoe raha vao miteraka tsy manambady zany moa zany de efa ratsy be le le position. De en plus zany raha vao teraka tsy manambady an de tsy épanoui, tsy sambatra. De tonga de hita avy aty ivelany mihitsy hoe hoe tsy sambatra ianao zany de lasa ohatran'ny ratsy be. Tsy tsy mahasarika intsony rehefa avy eo. Raha ohatra misy sipa miteraka, miteraka fa manambady izy a, na miteraka roa na miteraka telo ara, hitany mbola mbola favy satria épanoui le sipa. Fa le miteraka tsy manambady tena fahoriana be mihitsy. De matetika reny le sipa reny justement Miterateraka amina papa saosy de ateraka fatana amina papa saosy tsy hay hoe any Madagascar ve amizao fotoana zao tsisy planning familial e tsisy contraception ve Madagascar amizao fotoana zao fa de mahagaga sipa kely amizao fotoana de miterateraka fatana misy sipa misy inona moa zany niarakaraka tamiko taloha de tena nampalahelo fa mbola tsy haiko vao firy taona de efa niteraka amina mpiteraka fatana. De be dia be koa ny sipa ao manaonao miss, manaonao to modèle, manaonao an'ireny le le tsy haiko publicité na telma taloha ireny animatrice moa filazan'ny zareo azy samy manjamanja ireny de asesina bandy foana de miterateraka fahatany de eo ny raisina. Tsy tsy hoe za miresaka an'izay fa nareo nareo samy mahita daholo hoe. Be dia be mihitsy ny sipa tsisy raisina intsony amin'izao fotoana izao. Tsy mba mamanja kely tamin'ny tanàna ary izany satria raha ny tsy fisainana io, amin'ilay tsy fisainana. Le bandy koa amin'izany dia ah, inona moa zany tsy mieritreritra mihitsy fa dia le le inona moa zany le filahiana ihany no eritreretina. Tsy mieritreritra mihitsy hoe hoe ty sipa kely ty ne sipa ny ny ho avy ty satria za olona manambady dia potehako fotsiny nefa tsy alaiko vady tsy ataoko n'inona. Fa le bandy tena tsy misaina fa le bandy tsy misaina moa atao ahoana iny fa efa tsy misaina izy fa le sipa mihitsy no tokony anarina amin'izao fotoana izao hoe hoe mba mitandrema nareo ry sipa kely a na inona moa zany mba manaova maotina fa tsy de hoentina bandy mikatokata ary de hoentina bandy ary à Sainte Marie de hoentina bandy any Mahajanga hoentina bandy de lasa foana lasa foana nefa ny ny bandy tena haka vady a Tsy manao an'izany mihitsy. Mijery ny bandy tena haka vady. Mijery hoe ahoana ny ny passe-n'ny sipa iny, ahoana ny passe-n'ny. Raha vao hita la bandy vedety, misy miseho milay be amin'ny Instagram, miseho milay be amin'ny Facebook eo, vedety be, manja be, dia mandeha mon jeudi, mon mercredi a. Fa tsy tsisy bandy maka vady an'ireny mihitsy. Tsisy bandy maka vady an'ireny ary ohatra hoe mitapatapa ohatran'ry le le zalahy ry le Le artiste antsika ireny angambany ireny no maka an'ireny fa raha bandy tena misaina ho haka vady a tsisy haka vady an'ireny ireny tonga de base ariary fito tonga de lany zara ireny zany e fa raha ohatra ianao te te hijery ny avenir anao de tsy ireny ny atao ireny revy ireny zavatra tsisy ilana an'ireny e tsisy ilana an'ireny e atao inona moa inona moa zany de andeha hihinana pizza de hihinana langouste tetsy de de hoentin'olona amin'ny quat quatre ary de andeha avion ary Sainte Marie any Maurice atao inona moa zany amin'ny fiainana e. Zava-dehibe amin'ny fiainana de manambady, vita mariazy, vita mariazy ara-dalàna, hitan'ny olona ao zany mihaja, de avy eo miteraka, miteraka manana foyer milamina stable, zay ny tanjon'ity fiainana ty fa tsy geste ary amin'ny piscine ary miaraka amin'ny bikini, tsy zay mihitsy ny tanjon'ilay fiainana. Fa variana amin'ireo ahoana moa, tsy ny tsy fisian'ny saina moa ka ahoana ny atao fa de de zany, feritreretin'izao revy zany de zany ny revy, ny revy zany a miaraka amin'ny ankizy kely, miaraka amin'ny zanakao anao, mitsangatsangana miandry iny fa tonga papa, ah ny zazakely vao mianatra mandeha iny papa fa tonga, de miaraka mitsangatsangana amoron-drano miaraka amin'ny papa, ah zany ny fiainana, zany ny tena fiainana fa tsy azo ny sipa amin'izao fotoana izao. Misy sipa zay akaikikaikinay any, aleo tsy tononina anarana fa efa fantatry ny olona e. Hoe ho alaiko vady le sipa de efa natao vodondry, natao vodondry fantatry ny olona amin'ny quartier ary fantatry ny olona zany raha vao miteny aho zany amizao fotoana zao, sipa manjamanja tamin'ny tanàna, sipa niasa tamin'ny tanàna manjamanja de ho alaiko vady atao vodondry, natao le vodondry, tsisy zavatra tsy fety be ohatr'izany fa zao lasa zany de hoe andeha hoa zany zany vita ny vodondry fa avy eo manamboatra ny taratasinao a de anaovana visa anao de mankaty. Kay zany io sipa io zany nanana bandy kôf boy am tanàna le bandy bogosy io, le bandy tsisy pasy mihitsy, zeste zeste tsy haiko le inona mba nanana scooter le tamzany, zay zeste am tanàna fotsiny hoe bogosy be de tena tsy afaka tamle bandy bogosy, na koa vonoiny le bandy bogosy ny avenir ny hoe ah aza miaraka amin'io enao atao inona iny bandy zao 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 zao, nefa lery tsy alehany, nefa lery tsisy asa, lery tsisy tsisy pasy, de nijanona le sipa tsy nety namboatra taratasy hiaraka amiko, ny telephone aho fa qu'est-ce qui se passe de ah za tsy vonona ndray hozy hanambady. Saiky tapaka lalan-drano mamany, afa-baraka ny fiarahamonina, de tena narary mihitsy ny mamany zany tamle le zavatra e, afa-baraka ray aman-dreny hoe finalement hono aleo indray niaraka tamle bandy jiolahimboto zay hiaraka amin'ny Koto. De inona zava-mitranga am'zao fotoana zao? Niteraka tamin'io bandy io de tsisy pasy de mijaly be mijaly be de tsy haiko to misaraka, tsy haiko ahoana fandehany fa mangataka vola aty aty amiko, de tena mafy loatra le fiainana e, de mba ameo vola any. De tena za moa zany azoko atao hoe ino moa zany tu as te faire foutre na ohatr'izany, ohatran'ny tena hoe lavo tanteraka le sipa matoa tsy manan-kambo mangataka vola amiko a, tena lavo tanteraka, de mandefa rehefa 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 tena reraka iny izy de mandefa na crédit na inona moa zany sy connectiavana aby raha tsy ananany am'zao fotoana zao, nefa izy tena nanana an'le chance, ny chance an'le vadiko am'zao fotoana zao hoe Hoe natao vodondry izy ny de hoe saika atao mariage sy ny rehetra rehetra fa de aleony le bandy bogos. Zay le fandeha le resaka androany. Ka de tena be dia be ny sipa, sipa kely amizao fotoana zao tsy misaina mihitsy, tsy misaina mihitsy sy simba. De misy zany ataon'olona vady kely, asa jusqu'à oviana atao vady kely. Fa de zay le izy zareo fa de tafatafa kely amin'ity zoma ty e. Sura daholo. Any amin'ny toerana mahafinaritra moa zany e. Amin'ny toerana mahafinaritra.